lalapina. Mahafinaritra ny zavatra ataonareo ianao moa fantatra renomenao amin'ny asa fanaovan-gazety fa na izany na izany zany dia mba mijery koa zay amin'ny famanany olona eto firenena satria tsara dia tsara ny fiarahamientanareo mpanao gazety amin'ny atao hoe revendication fa raha ny mesure iray sy ny filoham-pirenenantsika angamba dia efa fantatratsika fa namela malalaka an'izy roa mpanao gazety dia soratsika azy zany fa ny mahakasika ny revendication manaraka dia mahagaga ihany raha hoe atao hoe fampandrosoana jerevantsika nefany nareo mpanao gazety mitaky ny anasorana ny ireo olona anankiroa eo amin'ny gouvernement moa ve izay tondra fampandrosoana makay izany fanasorana n'ireo olona anankiroa ireo satria tsara zany le zavatra rehefa ataonareo mpanao gazety hoe mba misy mesure makany amin'ny positif zany le zavatra ekena tokoa fa ny asana fanaovana gazety zany dia anisan'ny pouvoir anankiray kanefa izay pouvoir zay zany tokony ho exploitenareo mpanao gazety makany amin'ny sens positif foana satria mety hiteraka crise hafa indray le izy ary ny mahavariana dia ny syndicat sy ny association anareo mpanao gazety ve zo aviaiza sy pouvoir aviaiza ny ahafahanareo manala ny gouvernement olona anankiray anatin'ny gouvernement dia zany somary ohatrany hoe mitikekely an'le vahoaka malagasy ka ny zavatra mba angatanay reto dia mba hoe fiaraha-miasa manatononareo ny filoham-pirenenantsika monsieur le président fa mino fa misy varavarana misokatra foana ho anazy raha fa manontany raha mandrenitsika izy raha mandondononareo dia hosoboainy ka ary nareo ngamba mety tsy mandondona fa raha mandondononareo dia hosokafany foana satria zay maray mandreny anazy dia misaotra betsaka anareo mpanao gazety fa ny anay moa zany amavoaka madinika anay zany dia mangataka zay mba tsy hisiana korotana tso satria fantatrareo tsara ny poan'io resaka any amin'ny grevy any akatso raha grevy koa nareo zavatra hafa indray ny ateraka nefa tsika mbola tsy tavavoaka ny alakory ka mba omeo fotoana filoham-pirenena andao apitsika izy amin'ny fanarenana ny firenena fa dia misaotra betsaka atsika rehetrarehetra mankasitraka tompoko aza miteny hoe vahoaka madinika dia aza miteny amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy efa hita mazava zao ianao miteny fandraso mety tsy fantatra ngamba ny affaire atao hoe Watergate na tsy fantatrareo izay miteny hoe tsy anjaranareo mpanao gazety mitaky ny fialàny ny tompona ndraiky mpanjakana izany fandraso ampatsahivoko anareo ny tantaran'ny Watergate efa nanazava an'ity foana fa tsika koa moa manko miny tsy miheno indraindray zao ny tantarany Watergate tany États-Unis tamin'ny fitondrana Nixon tany amin'ny 2,7 ka hatramin'ny 4,7 tany. Nisy mpanao gazety anankiroa atao hoe Bob Einstein sy Carl Bernstein sy Bob Woodward. Reo mpanao gazety reo dia mpanao gazety ao amin'ny Washington Post tamin'izany fotoana izany mbola vely reo mpanao gazety reo amin'izao fotoana izao ary raha misy olona makany États-Unis dia afaka manontany azy satria efa tena atao hoe icône eo amin'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety zany Carl Bernstein sy Bob Woodward amin'izao fotoana izao ary nanoratra boky be da be namoaka vokatra journalisme d'investigation nataony dia namoaka vokatra scandale be da be izy tany États-Unis tany amin'ny CIA, CIA na FBI, FBI ozytsika na FBI na ny tao amin'ny Maison Blanche tamin'izany na ny tany anivon'ny Pentagone ny fiarovana Amerikana be da be mihitsy zany ny scandale navoakany zany mpanao gazety ny Washington Post izany ary rehefa mahanazy loka manerana n'izao tontolo izao sy ny sisy Woodward Bernstein zao ny tantarany Watergate. Io Watergate io dia toerana zany ny antsona ny siège na ny foibe toerany fitondrana demokraty zany tsy fitondrana fa ny antoko demokraty tamin'izany fotoana izany dia tratra zany fa ny fitondran'ny administration Nixon tamin'ny 2,7 satria fampelezan-kevitra tamin'izany fotoana izany zany dia nanao espionnage zany hoe nametraka fitaovana fandraisam-peo tamin'ny biraoan'ny antoko demokrata tao Washington tao zany tamin'izany fotoana izany nahatonga an'le anarana hoe Watergate tamin'izay fotoana izay. Tratra ny mpanao gazety ary hoe nisy affaire-na espionnage zany tao amin'ny tranony parti tamin'ny inona moa izy teo tamin'ny siège zany na foibe toeran'ny parti demokrata tamin'izany fotoana izany. Tratra mpanao gazety ny investigation nataony ary rehefa nizoina olona tao anatiny tao ihany no name l'information
olona io zany de natsony mpanao gazety hoe gorge profonde ny informateur antrareo. Gorge profonde zany zay tsy nitonony namana mpanao gazety mihitsy ny source zany hoe iza le gorge profonde, deep throat ny filazazy tamin'ny teny anglisy. De gorge profonde zany mamena information zao daholo ange ny ataony eo amin'ny maison blanche ao e, ny fitiliana zany ny fitsikilovana zany na espionnage ataony maison blanche ny quartier général ny parti démocrate tamin'izany fotoana izany nahatonga ny io anarana hoe Watergate io. Ny potrary le scandale, ny zavatra nataony ny mpanao gazety voalohany tamin'izany fotoana izany de ny fangatahana ny démission ny lehibe ny CIA. So de adinitsika zany affaire zany ary lakotsiny fa io ny sujet ny mémoire ko tamin'izany anao teny nianatra teny anglisy de maîtriseko tsara zany le sujet ary tsy afaka amin'ny teny mihitsy nareo hoe tsy haiko le izy fa tena haiko tsara io sujet io. Ny zavatra nangatahany mpanao gazety voalohany ary nampiray feo ny mpanao gazety rehetra tany États-Unis indrindra ny tao Washington na capitale de ny fangatahana amin'ny fametraha-pelany ny talehan'ny CIA, directeur général ny CIA tamin'izany fotoana izany. Fa nisoriny Nixon tokoa ary le directeur ny CIA tamin'izany fotoana izany. Nisy valsana fanoloana olona be da be zany rehefa nanomboka nitranga le affaire. Nisy zany tompoko ary anaporofoko aminareo hoe tena rôle mpanao gazety mihitsy mitaky démission ana olona ohatran'izany tamin'izany fotoana izany. Nisoriny Nixon ary ny directeur ny CIA tamin'izany fotoana izany satria nangatahany mpanao gazety de nisoriny Nixon io directeur ny CIA io fa tsy nijanona teo le affaire de niteraka mihitsy ny fametraha-pelany ny président Nixon io affaire Watergate io nono nataony mpanao gazety ka mametraka fanontaniana aminareo inona ny tsy rôle mpanao gazety mangataka démission ana tompona ndraiky mpanjakana izany. Fanao zany ohatran'izany ihany koa ny raharaha ndraso aloha io Watergate io de lazaiko anareo tsy ny DG ny CIA ihany niala tamin'ny directeur ny CIA ihany na ny lehibe ny CIA ihany niala tamin'izany fotoana izany fa ny responsable ny renseignement nisy tompona ndraikitra atao maison blanche atao nesorina tamin'izany fotoana izany fa tsy ampy ny mpanao gazety de mbola nitoy foana le scandale nitoy foana le scandale hatramin'ny fametraha-pelany Nixon. Le président lui-même a dû démissionner voatery nametra-pelana mihitsy tsy nangataka ny démission a Nixon kosa ny mpanao gazety tsy nangataka mihitsy fa zao ny tsara tena le président hoe nanomodika anazy le mpiara-miasa aminy izy zany ny tompona indray zay ma hoe rehefa responsable politique ianao de miassumer ary zao mba ironie de l'histoire fa ampatsahiviko anareo tantara manko tsy mba fanadino ary eno tsara ty zavatra ho tantaraiko ty. Asa raha tedidinareo tamin'ny fotoana ny teteza mita de nisy an'le affaire ny magistrat antsoina hoe Rehavana Michel iny tany Toliara. Maty le magistrat Rehavana Michel vokatry ny nataony police tamin'izany fotoana izany. Notakina ny fametraha-pelany ny ministre ny police tamin'izany fotoana izany. Notakina ny fametraha ministre ny police tamin'izany fotoana izany. De ozy izy ny police zany ny aro-teny mialatsiny ozy fa tsy responsable an'izany ange ozy ministre ny police fa nisy police nanao an'izany de Jean-Éric Rakotoarso pahalalana edray zay teneniko hoe ny tantara manko tsy fanadino ary mamerary ny ampanao gazety ange zao zavatra rehetra mitranga zao Jean-Éric Rakotoarso tamin'izany fotoana izany. Misy ozy ny notion misy ozy ny antsoina hoe notion de la responsabilité politique. Rehefa ianao ny tompona ndraiky politika raha manao zavatra tsy mety ny olona ao ambany fifehezanao la notion de responsabilité politique voudrait que ianao mametra-pialàna zay ange le izy fa le izy ange problème tsy mitsara tena mametra-pelany rivo rakoto vao sy Henri Rabarinjaka de voatery takina ny fametra-pialany voatery takina ny fanesorana azy avy amin'ny filohan'ny république ohatran'izay mihitsy le affaire Watergate zay teneniko le affaire Watergate zay teneniko anareo teo ohatran'izay zany teneniny Jean-Éric Rakotoarso afaka miconfirmer tsara an'izany hoe notion de responsabilité politique. Fa niaro ny ministre ny police ary saina Rakotondrazaka tamin'izany fotoana izany ny corps ny police niady tamin'ny magistrat tamin'ny transition zany so adinitsika zany tantara zany fa ny tantara tsy mba fanadino tena nazava niakatra tsehatra mihitsy Jean-Éric Rakotoarso ny teny an-gazety. Non, la notion de responsabilité politique veut que mametra-pialàna ilay tompona ndraikitra faratampony rehefa tsy mety ny ataon'ny olona ao ambany fifehezany. Fa zay ange le izy zany hoe raha ny tokony ho izy ohatrany tamin'ny andro Nixon zany ny tsara tena hoe président de la république mametra-pialàna satria tsy voafehany zany ny mpiara-miasa aminy
fa tsika tsy tonga any amin'izany fa ny atsika de tsotra hoe andre matofoloha satria nanaratsendrika anao loatra nanala-baraka anao loatra reo tompona andraikitra anakiroa reo esory rôle mpanao gazety zany ohatra ny rôle mpanao gazety ny tako hoe esory ihany taminy esory ny talehan'ny CIA tam'izany raharaha Watergate teneniko anareo zany